Vahoaka Malagasy mpiray tanindrazana, miarahaba antsika tsirairay, isam-batan'olona sy isan-tokantrano ao anatin'izao fotoan-tsarotra lalovan'ny firenena sy ny vahoaka Malagasy izao. Izany moa dia vokatry ny rotsak'orana betsaka niampy ny rivo-doza sy ireo voka-dratsy rehetra aterak'izany. Faritra maro eto amin'ny firenena no nitondra takaitra sy nitondra faisana tokoa ary voakasika manokana ao anatin'izany ny eto an-drenivohitra Antananarivo sy ny manodidina. Maro ny aina nafoy, koa dia avy mamangy amin'ny fahoriana tompoko, no sady mampahery anareo fianakaviana rehetra namoy olon-tiana, havana sy tapaka. Izao ny lahatra sy anjara ka dia mampionona anareo izahay ary mangataka ny fampiononana feno avy amin'Andriamanitra arotsany ho aminareo hanasitrana ny fo maratra. Teo ihany koa ireo naratra, tao ny voatery nifindra monina sy nafindra toerana, tao ny rava trano sy fananana ka lasa tsy manan-kialofana sy sahirana. Mirary fahasitranana feno ho an'ireo izay naratra ary mankahery tanteraka an'ireo traboina rehetra tsy ankanavaka. Raha eo amin'ny lafiny ara-toekarena sy fivelomana dia maro ireo vokatra no potika sy very na eo amin'ny fambolena izany na eo amin'ny fiompiana ary maro ihany koa ireo fotodrafitrasa simba na potika indrindra ny lalana sy ny lalamby. Koa dia mampahery ny vahoaka Malagasy iray manontolo ary ireo mpitondra sy tompon'andraikitra isan'ambaratonga ihany koa. Aoka hifanome tanana sy hifampitsinjo ka tsy hifampijery arina-tava fa hanao ankitsim-po araka ny kolontsaina tena maha Malagasy amin'ny vohikava-mahatratra sy ny fandalana fihavanana. Noho ireo zava-mitranga maro ireo dia mananontanona ny fihanaky ny valanaretina Covid 19 izay mbola mamely tokoa. Eo ihany koa ny tsy fahampian-tsakafo, ny olana eo amin'ny jiro sy ny rano fisotro madio. Eo ihany koa ny olana amin'ny famatsiana, indrindra ny ara-tsakafo sy ny solika noho ny faharatsian'ny lalana sy ny fahatapahany mihitsy aza. Hiampy indray ny fiakaran'ny vidim-piainana. Eo rahateo koa ny fararaotana izay ataon'ireo tsy mataho-tody ka milofo amin'ny halatra sy ny fararaotana samihafa. Hisy ny fiantraikany eo amin'ny fampianarana, indrindra ireo any amin'ny ambaratonga fanabeazana fototra. Tsy ho lazaina intsony ny firongatry ny herisetra sy ny halatra ary ny hala-botry samihafa ary izay tsy fandriampahalemana ho aterak'izany rehetra izany. Raha tsorina dia hampitombo be kokoa ny tahan'ny fahantrana efa misy eto amin'ny firenena izao zavatra misy izao. Eo anatrehan'izany rehetra izany, na dia tsy fotoana ifanomezan-tsiny aza izao, dia tiako ny milaza fa na tiana na tsy tiana dia mampametra-panontaniana lalina kosa ny amin'izay andraikitry ny mpitondra manoloana ny zava-misy rehetra ary ny vahoaka sy ny olom-pirenena no mametraka izany fanontaniana izany. Tsy afaka ary tsy tokony manilika andraikitra na amin'iza na amin'iza, na amin'inona na amin'inona ny mpitondra firenena. Anjarany ny mamaritra ny paikady enti-manarina sy enti-mampandroso ka mitady ny vahaolana maharitra sy ny fotodrafitrasa mifanaraka amin'izany, izay tsy miteraka korontana sy fampizarazaran-kevitra eo amin'ny fiarahamonina toy ireny resaka teleferika ireny. Anjarany ny mametraka fitantanana mahomby na gouvernance eo amin'ny firenena. Nanao ahoana ohatra ny fametrahana mialoha ireo paikady entina miatrika ny loza ara-voajanahary izay efa fantatra fa mihamananontanona isan'andro noho ny fiovaovan'ny toetr'andro. Io ilay antsoina hoe stratégie sy anticipation amin'ny teny frantsay. Maro no efa fantatra mantsy fa tsy maintsy hiseho, tahaka ny kere, ny rivo-mahery, ny haintany, doro tanety, sy ny sisa sy ny sisa. Manao ahoana ny fahaiza-mametraka ny laharam-pahamehana samihafa? Efa imbetsaka ohatra no nanolotra soso-kevitra ny amin'izay hanaovana ho laharam-pahamehana ny fanaovana vaksiny ny vahoaka malagasy hiadiana amin'ny valanaretina Covid. Ary eto aho dia mbola manamafy izany ihany. Mila ny fivondronan'ny hery rehetra i Madagasikara ankehitriny ho enti-manarina ny firenena. Koa eo anatrehan'izany, aoka hatsahatra ny fifanenjehana sy ny fifankahalana, ka ny mpitondra no tokony ho modely sy hitarika amin'izany. Fotoana hanandratana ny fihavanam-pirenena izao, ka andevenana impito mandifitr'olona ny hampipody diso toerana satria firenena no resahana, vahoaka no resahana fa tsy antokon'olona na tokantrano. Aoka atsahatra ny antsojay atao amin'ireo tondroina ho mpanohitra satria ny tokony atahorana indrindra indrindra anie dia ny vahoaka maro an'isa izay latsaka ao anaty fahantrana sy fahasahiranana lalina. Aoka ny mpitondra hanao ho vaindohan-draharaha ny fametrahana ny fitoniana na ny stabilité politika izay antoka ho amin'ny fiaraha-miasa sy ny fampandrosoana entina mandresy lahatra ireo mpamatsy vola sy mpampiasa vola ho avy eto amin'ny firenentsika. Ny mahamaika izao dia ny fanarenana. Mankasitraka ireo rehetra efa nanolo-tanana. Raisinay ho adidy avy aty ivelany indrindrindrindra ny miantso sy manentana ireo rehetra afaka manampy ny vahoaka sy ny firenena, ary atao am-panetren-tena tsy misy tabataba izany, mba hamenoana ireo ezaka efa ataon'ny mpitondra sy ny olon-tsotra na ireo vondron'olona samihafa. Eto am-pamaranana dia tsy adiniko ny mirary taona 2022 hitondra fahasalamana ho antsika mpiray tanindrazana tsy ankanavaka. Ho taona izay hitsirian'ny fanantenana, ho taona hitondra fisandratana sy fahombiazana ho an'ny tsirairay eo amin'ny lafiny asa, fianarana ary fitaizana. Enga anie hanjaka eto amin'ny firenentsika ny rariny sy ny hitsiny hiadanan'ny vahoaka Malagasy. Eto koa aho dia miantso ny kristianina rehetra sy ny vahoaka rehetra hivavaka ary tsy hitsahatra ny hivavaka ka hangataka famindram-po sy famelan-keloka avy amin'Andriamanitra ho an'ny vahoaka sy ny mpitondra ary ny firenena Malagasy. Mahereza indrindra tompoko ary samia ho tahin'Andriamanitra.